Lagi. Sabotsy ny zoma tontolo aloha izany dia niaina tao anatin'ny resaka fanangonam-baovao izay ny hamantarana an'ireo olona ireo. Dia ny asabotsy maraina nanana ataoko hoe piste tena izy amin'izay izay. Dia ino no trandrana izany amin'izay ilay hoe anazy vaovao hoe any Anjeva, any ambanivohitra Anjeva gara ary any amin'ny faritra Ambohimalaza no misitrika ilay jiolahy ireo. Neritreretina ho izy roa aloha ny tany. Dia tao aorianan'io izany tokony ataoko hoe tamin'ny 4 tolakandro teo aho dia nandray nandeha tany Anjeva izay aho hamonjy an'ilay toerana ambanivohitra io, tena ambanivohitra. Amin'ny ataoko hoe tamin'ny 9 sasany alina izay no tonga tany aho, tamin'ny 11 izay no tonga teo amin'ilay tanàna dia nodidinay moa izany ilay tanàna izay gendarme gendarme nampian'ny gendarme any Anjeva sy gendarme Fenoarivo izany. De vao tonga tao ah de ny zavatra eny e, tsy mampaninona le izy, rehefa tonga tao zay ah natao nivoaka ry zareo ah de vehivavy anak'efatra no nivoaka tao, de rehefa nanontaniana de hoe ah zay ihany no ato, fa tsy zay moa zany tsy nanaiky an'izay ah, hay ah tao niafina tao an-trano le bandy ah, rehefa nanotenena izy hoe voadidina de tsaratsara mivoaka de nivoaka izy. Dia teo zany no voaray le anakiray zay tsy dia hita loatra tamin'le camera zany io. Iza ny anaran'io tompoko? Ny anaran'io fiantso azy Tsilavina na hoe Tsila. Firy taona izy io? Eo zao le taonany eo amin'ny manodidididina ny 30 satria mbola tsy nanomboka fanadihadiana mihitsy aloha zay zao za fa mbola hitady an'le le fananan'olona. Mbola tsy fantatra moa izany hoe mpamerin-keloka izy io sa manao ahoana tompoko? Raha ny lazan'ireo aloha zany dia olona efa tena tsy dia tsara ireo. Satria raha ny vaovao azo, ny lahimatoan'ireo efa maty voatifitra ihany koa amin'io resaka fanaovana asan-jiolahy io. Dia ireo izy ireo. Marihana aloha izany fa izy roa lahy ireo mpivalo lahy. Dia ilay iray ilay tratranay tany Anjeva, vinanto. Fa ilay iray ilay tsy tratranay tany Anjeva, ilay tsy tratra tamin'io, no tena zanak'ilay olona ao amin'ilay tanàna ao Anjeva io. Iza moa ny anaran'ilay iray ilay tsy tratra izany izao? Ilay iray mbola tsy tratra tamin'io, ilay hoe Cédric. Aha. Firy taona izy io? Manodidina ny 30 ihany koa izy. Dia azony indray ny sabotsy alina, dia nitohy foana fanangonam-baovao, dia ny alahady maraina tokony tamin'ny ataoko tamin'ny 8 teo, noho ny fifanampiana foana izany avy amintsika fanomezam-baovao, dia nahazo vaovao tsara indray koa izay, fa hoe any sabotsy namehana ilay iray tsy tratra, ilay tena hita amin'ny camera izany io. Cédric no fiantso azy, efa azonay hatramin'ny anarany moa tamin'io an, dia lasa indray izay izany an, nandeha nidina tany an, ny alahady tokony tamin'ny 1 tolakandro teo, namonjy an'ilay toerana atao hoe Ambohimena moa? Ambohibary, Ambohibary an, eny Namehana, ao amin'ny commune Sabotsy Namehana io. Dia rehefa tonga tany an, tonga dia hitanay ilay toerana, dia mitovy tamin'ny nanaovanay ny tany Anjeva ihany koa. Dia mbola ilay sipa indray koa no nivoaka, tsy nety nivoaka izy an, dia nataonay amin'ny fomba fanaovana azy ohatran'ny mahazatra ihany koa izany, dia tsy maintsy nivoaka ralehilahy, dia tany izany no tratra izy an, tamin'ny 4 tolakandro, omaly alahady an, tamin'ny 4 tolakandro izy no tratra, misokatra ny fanadihadiana ao anatin'ny mitady an'ilay fananan'olona very izany tsika izao ho an'ny andro androany alatsinainy.